Ry vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana, tompokolahy sy tompokovavy. Ao anatin'ny fihetseham-po no itsidihako ny tokantrano tsirairay avy amin'izao takariva izao. Adidiko ny mitafa sy mampahafantatra antsika mianakavy ny toe-draharaha eto amin'ny firenena, indrindra amin'ny vanim-potoana sarotra lalovantsika toy izao. Maro ireo mitaitaina ary velom-panontaniana sy sahiran-tsaina mihitsy manoloana ny zava-misy ankehitriny. Mialohan'ny zava-drehetra anefa dia mamelà ahy ianareo hitondra ny teny fankaherezana ho an'ireo Malagasy niharan'ny herisetra, naratra ary ireo izay namoy ny ainy mihitsy aza. Mirary fahasalamana feno ho anareo rehetra izay naratra ny tenako ary miondrika am-panajana manoloana an'ireo izay namoy ny ainy ary mankahery ihany koa ny fianakaviany. Mihazakazaka tokoa ny toe-draharaha sy ny fivoaran'ny raharaham-pirenena ankehitriny ary tena tsapa fa miaina ao anatin'ny tebiteby tanteraka ny vahoaka Malagasy iray manontolo ho amin'ny hoavin'ity firenena malalantsika ity. Koa eto aho dia miteny anareo fa ny tenako manokana dia nitandro mandrakariva ny tsy hisian'ny fifandirana eo amin'ny samy Malagasy ary indrindra tsy hisian'ny fifandonana eo anivon'ny foloalindahy. Ny tenako manokana dia nandala ny soatoavina Malagasy araka ny voafaritry ny Lalàmpanorenana. Matoky aho fa hametraka ho ambony ny zava-drehetra ny tombontsoa ambonin'ny firenena amin'ny fifampihainoana ary indrindra ao anatin'ny fihavanana isika satria samy tompon'andraikitra isika rehetra amin'izao toe-draharaha lalovan'ny firenena izao. Fa kosa, na inona na inona tsy fitovian-kevitra, na inona na inona tsy fitoviam-pijery, na inona na inona fankahalana, ary indrindra eo amin'ny zavatra iainan'ny firenena ankehitriny, dia tsy ekena mihitsy ny hoe samy Malagasy no mifandrafy, samy Malagasy no mifanimba, samy Malagasy no mifamotika, ary indrindra samy Malagasy no mifamono. Resy lahatra ny tenako fa ny zavatra rehetra dia azo alamina ao anatin'ny fifampiresahana sy indrindra indrindra mba hisian'ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena. Mandalo kihon-dalana sarotra ny firenentsika ankehitriny. Manoloana izany dia miantso antsika, tsika rehetra tsy ankanavaka, mba ho tony amin'izao toe-draharaha lalovantsika izao, ary indrindra hametraka avo dia ho avo ao am-pontsika ny maha sarobidy ny firaisam-pirenena. Tsy misy maniry ny hahapotika sy ny indrindra indrindra hahapiletika lalina ity firenena malalantsika ity. Tsarovy sy tadidio fa faharavana, fahapotehana, fikorontanana, fihemoran'ny firenena ary fahaverezana no vokatry ny fifandrafesana sy indrindra indrindra ny fankahalana. Maro ny zavatra voaroba, ny zavatra rava ary araka ny teniko dia hoe mora ny mandrava fa sarotra ny manangana ao anatin'ny hetsi-bahoaka izay nifanesy teto amin'ny firenena. Hanome ohatra anareo tanora ny tenako satria tamin'ny taona 1972 araka ny fantatsika noho ny hetsiky ny mpianatra sy ny tolom-bahoaka izay nisy teto amintsika dia nisy nandoro lasa lavenona ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Fa 36 taona taty aoriana, tamin'ny tenako ben'ny tanàna, vao nanangana indray izany lapan'ny tanàna lasa lavenona izany. Izay no antony iray itenenako antsika hoe aleontsika tsy hamotika intsony, aleontsika tsy handrava intsony, aleontsika ho naman'ny mpanangana na hiara-hanangana fa kosa aoka izay re, aoka izay re ny famotehana sy ny fandoroana na ny fandrobana. Ry Malagasy havako, noho izany dia lala-tokana ihany no ahafahantsika mandravona izao olana lalana lalina lalovan'ny firenena izao, dia ny fanajana voalohany indrindra aloha ny lalàmpanorenana velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Raha toa tsika ka hihoatra an'izay dia minoa nareo aho, matokiso nareo aho fa vao maika ho fahantrana lalina ary ho fahaverezana mihitsy ary hiteraka fahatarana goavana indray no hisy eto amin'ny firenena. Efa niaraha-nahita fa ny krizy rehetra nifandimby sy nitranga teto amin'ny firenena dia nitarika faharavana sy fihemorana ny toekarena malagasy am-polo taona maro aty aoriana. Ankehitriny dia sahako ny milaza aminareo fa tsy mahazaka krizy intsony ny vahoaka malagasy sy Madagasikara fa vao mainka ary hampiditra ny firenena ao anatin'ny ankanterena tanteraka sy ny fahantrana lalina dia lalina ny fisian'ny krizy vaovao indray eto amin'ny firenena. Mbola tsy tara izao, mbola afaka tsaboina ny ratra, mbola afaka arenina izay rava ary mbola afaka midinika sy mifampihaino isika ao anatin'izao zavatra mitranga eto amin'ny firenena izao. Efa nanambara ary nampahafantatra ireo mpiara-mombon'antoka rehetra izay miasa eto Madagasikara fa ho voasazy ary ho tapaka avokoa ireo famatsiam-bola sy tetikasa iraisam-pirenena sitrahan'i Madagasikara raha toa ka mizotra any amin'ny tsy fanajana ny lalampanorenana isika. Noho izany dia tsy azo ekena ny hisian'izany intsony eto amin'ny firenena ka hisitahantsika indray amin'ireo mpiara-monantoka rehetra izay manampy sy manatanteraka an'ireo asa rehetra efa eo an-dalam-panatanterahana manerana ny Nosy ankehitriny. Raha mitohy izao savorovoro izao mantsy dia hitsahatra avokoa ireo famatsiam-bola izay miisa maro dia maro mihoatra ny 100 mahery Fa raha mikasika ny Banky Iraisam-pirenena manokana dia 54 ny tetikasa atao amin'izany. Anisan'izany ny fitakiana izay sy ny zavatra maharary antsika dia ny fanarenana ny Jirama amin'ny alalan'ny tetikasa Decim sy Lead, tetikasa goavana izy ireo. Eo ihany koa ny fanavaozana ny Andekaleka, Mandraka, ny famatsiana herinaratra amin'ny alalan'ny parc solaire maro samihafa. Ny fampitomboana ireo famokaran-jiro dia ao anatin'izany. Ary raha ho toa tsika ka mizotra mankany amin'ny lalana tsy izy dia hiato ihany koa ireo mikasika ny famatsian-drano izay tetikasa efa atomboka amin'izao fotoana sy vaninandro iainantsika izao. Eo an-dalam-panatanterahana ihany koa izany asa rehetra izany toy ny PAEP sy ny PIA. Tsara ho fantatsika fa ny aide budgétaire antsika ankehitriny dia mitetina 100 millions de dollars. Izany no ahafahantsika mandoa ny karaman'ny mpiasam-panjakana, ny vatsim-pianarana, manao an'ireo tetikasa maro samihafa. Raha mankany amin'ny lalana tsy izy ihany koa tsika dia hitsahatra ihany koa izany ny fanamboarana ireo lalana rehetra, ny RN 5, ny RN 6, ny RN 7, ny RN 9, ny RN 10, ny RN 12, ny RN 13 izay efa hotokanantsika afaka fotoana fohy. Hitsahatra avokoa ihany koa ny famatsiam-bola ho an'ireo tetikasa ara-tsosialy toy ny mionjo, ny tsimbina sy ireo transfert monétaire maro samihafa. Ry Malagasy namako, tsisy miafina aminareo angamba fa ny zavatra nitranga tao anatin'izay 3 andro lasa izay, nanomboka tamin'ny asabotsy lasa teo, dia niteraka savorivory ary niteraka zavatra lalina teto amintsika. Satria dia nisy tokoa ny teti-dratsy ary hilaza ny marina aminareo aho moa fa ireo andiana maramila izay nanao fanambarana ireo dia nikasa ny hanao an'izany fanambarana izany ny alin'ny azoma lasa teo tao amin'ny lapam-panjakana Ambotsirohatra. Saingy noho ny famafisana namafisana ny fiambenana tao dia tsy tontosa ary tsy tanteraka izany. Ny zavatra nitranga izay hitantsika ihany koa rehefa nanao ny fanambarana, nametraka ny tompon'andraikitra ambony teo amin'ny tafika ireo andiana maramila ireo dia nisy ny fikasana araka ny vaovao voaray aty am-pelatanako, niarahako nifandinika tamin'ireo tompon'andraikitra rehetra ny filaminana fa dia nisy tokoa ny teti-dratsy hatramin'ny faha-25 ny volana septambra teo, hanaovana ny fanonganam-panjakana, hifofoana ny aiko. Ary izany indrindra no nametrahantsika na dia nisy ary izany zavatra rehetra rehetra izany dia tsy nanakana ny tenako hody an-tanindrazana satria ny zava-dehibe loatra amiko dia tsy tiako ho potika sy ho rava ny firenena. Nitohy ny fandrobana tamin'ny alin'ny 26 septambra ary niditra hatrany am-piangonana mihitsy ary ireo izay mpanararaotra an'izany tao anatin'izay andro vitsivitsy niseho teto amin'ny firenena izay. Ny zavatra nitranga dia raha tokony alatsinainy no nody teto an-tanindrazana ny tenako dia ny asabotsy aho nody mba nametraka ny filaminana mba namerenana indray ny ordre public. Isaorantsika an'Andriamanitra fa noho ny tetika izay napetratsika dia tsisy intsony ny fandrobana ary tsisy intsony ny fandoroana fananan'olona sy ny orinasa. Rehefa tafaverina an-tanindrazana dia nisy ny fikasana ny hanao ny fanambarana ny alin'ny azoma lasa teo, teo amin'ny lapam-panjakana Ambohitsirohatra. Araka ny lazaiko teo dia ny famafisana an'ireo mpitandro ny filaminana dia tsy afaka notanterahana izany. Ny zavatra nisy dia nisy ny fanendrena ny tompon'andraikitra nataon'ireo andiana maramila teo anivon'ny Capsat. Rehefa nisy izay zavatra izay dia nanapa-kevitra ny tompon'andraikitra ny hoe hiaro ny ara-dalàna ary nandeha nirotra nankany amin'ny Capsat ireo mpitandro ny filaminana izay na polisy na zandary na teo anivon'ireo sampana maro samihafa. Fa ny tenako dia nandrara ny tsy hisian'ny fifampitifirana, ny tsy hisian'ny fifandonana eo amin'ny samy tafika ary amin'ny maha lehibe faratampony foloalindahy ny tenako dia nanome ny toromarika mba hisintaka ireo tompon'andraikitra mba tsy hisian'ny rà mandriaka eo amin'ny firenena. Rehefa nandeha nefa ny toe-draharaha ka nandalo teo amin'ny tobin'i Ratsimandrava ireo andiana tafika dia nisy ny fifampitifirana ka lavo ny maramila iray. Eto aho dia miara-miory amin'ny fianakaviana an'izany maramila lavo izany. Ny zavatra hita sy heno Tao anatin'izay dia misy andiana maramila vitsivitsy tsy nanaiky ary natosiky ny andian'olona mpanao politika vitsivitsy ihany koa ny hoe hifofo mihitsy aza ny aiko. Rehefa nifandinika tao anatin'izany dia nandefa ny antson'ny minisitra ny Forces Armées mba haka ireo miaramila avy any Antsiranana mba hanamafy ny fiarovana ny lapam-panjakana sy ny aiko. Ny zavatra nitranga anefa rehefa tonga tany ny raoplanina ny tafika malagasy dia tsy navelan'ireo miaramila tany niainga tany Antsiranana intsony izany roplanina izany. Rehefa nifampiantso indray ny tenako tamin'ny Andriamatoa Semat ny Général Rakotoson Jocelyn dia efa tsy navela nivoaka ihany koa izy tao anatin'ny toby izay misy azy ary norarana ihany koa ny hanome ny baiko ho an'ireo maramila izay eo ambanin'ny fahefany. Tao anatin'izany rehetra izany dia nifampiantso taminy ny tenako mahakasika ny hoe inona ny toe-draharaha misy ankehitriny. Niara-nivory tamin'ny tompon'andraikitra rehetra teo anivon'ny prezidansa ihany koa izay mitandro ny fiambenana ny lapa sy ny garde présidentielle. Tao anatin'izany no rehefa niresaka tamin'ny Général Rakotoson Jocelyn tenako dia niteny ahy izy hoe Andriamatoa Filoha amin'izao ora sy fotoana izao hozy izy dia ny zavatra mitranga dia mety hisy ny fifandonana lalina ary mety hiteraka. Fahavoazana goavana mbola tsisy teto amin'ny firenena ny fifandonana raha toa ka hiditra amin'izany tsika. Ary nanontany aho inona izany no tokony ho atao. Ny zavatra tokony ho atao hozy izy Andriamatoa Filoha dia ianao aleonay tia araka ny fitiavanao tanindrazana dia aleonay ianao leader mitarika anay fa velona fa tsy ho héros ka hitomanizana ka ho faty. Esoriko hozy izy ny maha jeneraly ahy fa amin'ny maha rahalahinao dia ny zavatra angatahako anao aleo ianao mandeha amin'ny toerana izay ahafahana miaro ny ainao satria efa fantatra sy heno fa hisy hanafika ao amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Izay no antony, teo no eo aho dia niantso ireo filoham-pirenena maro, ireo ao anatin'ny fikambanana ny Sadec, ao anatin'ireo ireo filoham-pirenena izay akaiky any amiko ihany koa. Taona mesoso-kevitra hoe mila andiana maramila ve ianareo alefa any Madagasikara ohatran'ny natao tany Assami RDC, ohatran'ny natao tany Ethiopie, ohatran'ny natao tao Mozambika ihany koa. Fa za dia nandà hoe tsy mety amiko aloha voalohany ny hifandona ny samy tafika malagasy. Mora ny manindry ny gâchette fa vidiana lafo ary sarotra ny zavatra mety ho latsaka ao anatin'izay na ny aina afoy. Rehefa nanome soso-kevitra ihany koa ny filoham-pirenena hafa aty amin'ny kontinanta afrikana hoe handefa andian-tafika izay hampandry ny tany dia niteneniko hoe tsy mifanaraka amin'ny foto-pisainana malagasy izany handefa andian-tafika izany ka nolaviko. Noho izany dia tsy maintsy naka toerana Nandeha amin'ny toerana izay sécurisé hiarovana ny aiko ny tenako ankehitriny. Ao anatin'izay ihany koa dia tsy mitsahatra mitady vahaolana ary manao mission aho ankehitriny satria dia efa nisy ihany ny programan'asa satria olana ny jiro no resahantsika dia zay ny antony nojerevako ary hanao ny réception na handray an'ireo groupe électrogène zay tokony alefa any Madagasikara mba entintsika hamaha ny olana sy ny fitakiana zay natao n'ireo mpanao fihetsiketsehana fa indrindra ihany koa hamaha ny olan'ny vahoaka malagasy. Eto dia isaorako ireo rehetra izay nitondra am-bavaka, izay nankahery ary izay nanampy ihany koa tao anatin'izao fahafahana miaro ny aiko izao. Ao anatin'izany fifofoana ny aina izany dia eto aho dia miteny hoe tsy manana alahelo aminareo izay manana fikasana an'izany. Tsy manana mitazona ankitsim-po ihany koa na hoe manana lomolomy amin'ireo izay efa nanana an'izany eritreritra izany. Ny teny azoko dia hoe zava-dehibe loatra amin'ny fiainana izay lalovantsika ety an-tany ny fifamelana. Ka ao anatin'izany indrindra dia nametraka ny processus ny fifamelana ny tenako ary nandray ny fanapahan-kevitra voalohany fa hanao, efa nanao ary efa nanao sonia ny grâce présidentielle ary mbola hitohy izany manerana an'ireo fonja rehetra manerana an'i Madagasikara ho an'ireo rehetra izay mahatsapa fa nisy fanagadrana tsy ara-drariny nahazo azy ireo. Ao anatin'izany rehetra izany dia zavatra maro ireo hafatra rehetra voaraiko mahakasika an'izay hoe. Mila famindra vaovao isika. Mila mifamela isika. Mila manova fomba fiasa ihany koa isika. Ary izay ny antony idedavako ny fomba rehetra ho an'ny tanindrazana, ho an'ny vahoaka malagasy, mba hahafahana hoe inona ny olana ary inona ny vahaolana hoentina. 50 megawatts no tsy fahampiany amin'ny famokarana jiro ao Antananarivo renivohitra. Ary ankehitriny tsika dia handray ny ampahan'ireo groupe électrogène izay don na fanomezana avy amin'ireo firenena naman'i Madagasikara, miray fo amin'ny Malagasy ary manolotra tanana mba hanampy amin'ny famahana haingana izao olana izao. Ireo groupe électrogène ireo dia ho alefa amin'ny fiaramanidina ary ao anatin'ny volana vitsy dia ho feno ary mihoatra aza izany famatsiana herinaratra 50 megawatts izany. Izay ny antony itenenako anareo hoe raha 50 megawatts no tsy ampy dia ao anatin'ny herintaona dia mihoatra ny 300 megawatts ny asa ho tanterahantsika sy ho vitantsika eto anivon'ny firenena. Tsy ho avelako ho potika na ho potehana ianao ry Madagasikara. Izany indrindra no mahatonga ahy manokatra ny varavarana, hametraka ny fampidinihana sy ny fifampiresahana ahafahana mivoaka amin'izao toe-draharaha sarotra dia sarotra izao. Tsy ny fanehoan-kevitra akory no olana fa ny voka-dratsiny sy ny fihoaram-pefy izay ataon'ireo mpanararaotra ary hitantsika ankehitriny izany. Iaraha-mahita fa natao fitaovana amina tanjona politika iray ireo izay nanao fihetsiketsehana sy fitakiana ankehitriny satria raha fanehoan-kevitra no nataon'ireo tanora dia fantatsika tsara ny vokany izany ankehitriny. Ary raha mbola tsy mitandrina isika dia mbola mety vokatra ratsy dia ratsy kokoa ny zavatra hisy eto amin'ny firenena. Noho izany dia tanora mahay mifanome tanana, tanora maneho hevitra fa mahafantatra ihany koa ny zavatra tokony ho apetraka eto amin'ny firenena mba tsy hitondra fampitehana, izany no tanora ilaintsika, tanora miara-manangana, tanora miara-mamindra fa tsy tanora kosa ho araraotin'ny olona hanimba sy indrindra indrindra hanapotika ny firenena. Na izany aza dia mba hisian'ny fitoniana dia efa navela malalaka haneho ny heviny ireo izay mitaky izany eo amin'ny kianjan'ny 13 mai. Fa kosa tsy tokony hisy intsony ny fihoaram-pefy sy ny fanelingelenana ny fiainana andavanandron'ny maro, aza adino fa betsaka ireo maro an'isa lavitra noho isika, maro alavitra noho ny manao fitakiana izay mila filaminana, mila fitoniana ary ilaina ihany koa ny manaja ny safidin'ny hafa. Amin'ny fiainana dia samy manana ny safidiny ny hafa, misy ny manohana, misy ny manohatra, misy ny tia, misy ny tsy tia. Ka ao anatin'izay dia zava-dehibe loatra ny fifanajana an'izay safidiny tsirairay avy izay. Mba hampiverina amin'ny laoniny ary ny fiainan'ny vahoaka andavanandro dia manome toromarika amin'ny tompon'andraikitra aho mba hanafoanana ny couvre feu fa kosa hanamafy ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Ry vahoaka Malagasy havako, ny rano raraka tsy azo raofina intsony. Ny zava-nisy tao anatin'izay 15 andro lasa izay dia hitantsika ny vokany ankehitriny. Ankehitriny tsika anefa dia efa miroso amin'ny dinika sy ny fifampinoana isan-karazany miaraka amin'ireo ray aman-dreny rehetra eto amin'ny firenena, ny ankolafin-kery rehetra misy na ny sivily io na ny maramila na ny tanora. Koa andao ary isika rehetra hifanome tanana, hiaraka hibanjina ny ho avy izay iraisana sy irin'ny rehetra ho an'ity firenena malalantsika ity. Manomboka izao dia tompon'andraikitra miaraka isika amin'ny lalana izay hizoran'ny firenentsika ka samy ho tompon'andraikitra amin'ny fanapahan-kevitra izay ho raisina. Matoky ny fahendrentsika. Mpiray tanindrazana aho. Matoky fa ny ho avin'ny taranaka fara mandimby no hanosika antsika handravona ny olana sy hamitrana ny fihavanana amintsika samy Malagasy. Andriamanitra anie hitaha antsika tsirairay avy isan-tokantrano ary hanome antsika ny tsilo-tsaina hivoahana amin'izao vanim-potoana izay lalovantsika izao. Apetratsika eo eo am-pelatanan'Andriamanitra ny zava-drehetra fa raha Izy no momba antsika, tsy hisy hasakana antsika. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy, masina ny tanindrazana.